Ripantsou vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao. Et toi, Niti Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques remis pas pour l'année. Lexi, Ores, fourniture de qualité à prix compétitif et meilleur service. Even Voxon smartphone Itel S15, plein écran waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afin maka selfie tsara sy mazava be. Tsy mitsahatra mikasika ilay tsara ho an'ny zanako sy Lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy Lipi. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tompoko nizao takariva ny alaby fa 20 ny volana septambra izao tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny famalalam-baovao reto ny lohatentsika. Tokony anaramaso akaiky ny fiavian'ny akora fototra izay ampiasain'ny orinasa misehatra eto Madagasikara hoy ny mpiaro ny tontolo iainana. Mpandraharaha saodiana no nilaza ho vonina ary anatanteraka ny tetikasa iray afaka volana vitsy any Morondava any. Hatrany am-potony mihitsy no tsisy ny menaka fahandro ka mahatonga ny vidiny lafo amin'izao fotoana izao raha nambaran'ireo mpivarotra. Mitranga-piarahamonina ny alahady no voasambotry ny mpitandro filaminana ilay lehilahy voaroroy mpanakana sy mpanendaka fiara izay tojo azy. Nandefa taratasy misokatra manamarika ny faha-telopolo taona nampiarana ny fanarana mpiasika ny zony ankizy ny tarety jeneraly ny UNICEF. Ary eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena manao tohivakana ireo fanehoan-kevitra misehatra iraisam-pirenena tao reny fipoahana an-tranga atao Aramco Arabia Saodita ny sabotsy lasa teo. Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary asaina-panajana ianao anaraka ny logité. Tsy andrenitsika fa avy hatrany dia hijery ireo vaovao izay natolotra aminao ireo ary ao anatin'ny tapany faharoa kosa no hijerevantsika indray ny zanam-panarina tahaka ny portrait. Sehatry ny tontolo iainana sy ny fiarovana azy mbola mitana ny sainam-panarina-baovao aloha hatreto filay rakotsara fanadihadiana miresaka ny fanapitehan'ny ala menabe ao antimena izay navotonina ny orinasa Star. Naka ny hevitra ireo mpisehatra amin'ny tontolo iainana mikasika io trango io ary androany Arso Rozoravaka sy ny Sarazavonjatovo taona nazava fa isan'ny manapotika ny faritra rovana ny menabe antimena ny fanaovana tavy ny hafa kosa nandrosozo-kevitra hoe tokony anaramaso akaiky ny fiavian'ny akora fototra ampiasain'ny orinasa misehatra eto Madagasikara. Ndefa rahantsika ny angom-baovao sy ny fanadihadiana manodidina izay. Any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara no misy ny alan'ny menabe antimena eo anelanelan'ny Morondava sy Belo-sur-Tsirbina ary Vosokajo faritra rovana nanomboka ny taona 7 ao anatin'ilay antsoina hoe kategoria 5 noho izany ahafahana manao tetikasa fampandrosoana 5 kajina mba aharitra ny arena voajanahary ao anatiny. Ny tanjon'ilay atao hoe kategoria 5 alaina sary ohatry hoe alaina sarin-dre-pandeha zany io le faritra io dia tokony tsy hiova mihitsy izay zavatra atao ao anatiny zany. Ny ala efa natao hoe ala tsy miova ny ala, ny tanàna izay efa misy tanàna tsy miova ny tanàna, ny faritra ambolena tsy miova. Amin'izao fotoana izao nefa tsy izay ny zavatra mitranga. Mampiavaka ny faritra rovana ny menabe antimena ny fisian'ireo sifaka kely indrindra. Eo ihany koa ny fosa hoy ny tompon'andraikitry ny fikambanana misehatra amin'ny tontolo iainana. Vosokazo ala maika mbola midadasika eto Madagasikara ny ao menabe antimena saingy tandindondoza noho ny fanaovana tavy. Fa ny olana be tena olana be dia tsy mba mitovy any amin'ny faritra andrefana io ala maika io. Satria raha manao tavy
indroa na farafahabe indrindra intelo amin'ny fambolena io zany ohatran'izay manko le fanohany atsinanana de tena tsisy ninona mijanona tsony ny zava-maniry fa de mivadika tena karazana tany hay lasa dezera de fasika sisany davelo raha ohatsika manana drafitra mazava ary manantsika mba fambolena tokony tsy ho any Morondava renovana katsaka na any anatin'ny ala Morondava tokony anaovana katsaka satria raha ty amin'ny moyen ouest dia Tsiromandidy sy ny anina rehetra iny tokony azaovana katsaka. Sosikevitry ny fikambanana miaro ny tontolo iainana ary ny hoe tokony anara-maso akaiky ny fiavian'ny akora fototra ampiasainy ny orinasa misehatra eto Madagasikara. Manabe ny olona rehetra sika hoe asa atao ny mambolina aloha zany de ho an'izay mampiasa ny ireny vokatra ireny katsaka, tsaramaso, voanjobory dia ny angatana amin'ny olona de hoe aza mividividy foana an'ireo olona lafa mba jereo mazava hoe avaiza ny avian'ireny vokatra ireny satria vokatra nambolena tamin'ny tsy fanarahan-dalàna zany de tsy tokony hoanina zany, tsy azo hoanina soroko misy le teny hoe tokony fa tsy azo hoanina zany. Ratsahivina roa andro lasa zay nisy fahitalavitra vahiny namoaka arak'itsary fanadihadiana miresaka ny fahapotehan'ny alan'ny Menabe Antomena. Isan'ny voatonona tamin'izany ny orinasa Star voalaza fa mpandray ny katsaka volena ao anatin'ilay faritra rovana. Na izany aza andanin'izay efa nanambara ny tompon'andraikitry ny orinasa Star fa natanteraka famotorana ka ho voakasika izany manokana ny dingana rehetra arahana miaingany amin'ny toerana azona ny akora fototra mandra-pahatonga ny amin'ny orinasa. Fa izany eo amin'izay fikajiana ny tontolo iainana izay isika ary satria izay indrindra no anisany misarika ireo vahiny sy ireo mpizahatany eto Madagasikara, toerana maro eto amin'ny Madagasikara tokoa no ahazo tombontsoa aorian'ny etsika Wave Madagasikara. Tamin'ity androany ity dia mpandraraha saodiana no nilaza ho vonina ary anatanteraka ny tetikasa afaka volana vitsy ankoatra ireo toerana efa mahasarika mpizahatany toa ny Nosy Be sy Sainte Marie dia Morondava no nosafidian'izy ireo ampiasana vola. Mbola maro ny fiara-miasa andrasana aoriana ity androany ity raha ny fanazavana nentin'ny minisitry ny fizahantany. Nitatitra ny vaovao amintsika Rina Andriamalala sy Rivonerina Tekaleo. Mahasarika mpizahatany maro i Madagasikara azo heverina ho tratrany tanjona amin'ny ahazoana mpizahatany 10 hetsy amin'ny taona 2024 raha ny fanazavan'ny minisitra tompon'andraikitra. Ankoatra ny fametrahana foto-drafitra aseho amin'ny fitaterana dia vonina andray anjara amin'ny fanatsarana ny fandraisam-bahiny sy ny tontolon'ny mpandraraha. Ho an'ireto saodiana ireto dia i Morondava no safidiany asany no i Morondava sokajiana ho toerana afaka isotonana mpizahatany amin'ny fananany Allée des Baobab. Ankoatra ny Madagasikara nefa dia betsaka ireo toerana iasan'izy ireo. Avec tout le potentiel encore de réussir. Donc il suffit juste pour commencer avec... Amin'izao fotoana izao efa manao fandiniana izahay, efa fantatra tsara kosa ny zavatra tiana hapetraka. Ny fandalinana teknika no mety ampanahirana kely ary ampitarazoka ny fanombohan'ny tetikasa hatramin'ny 3 na 4 bolana. Na izany aza, ny volana janoary no kasainay hanombohana azy. On est bien spécialisé dans ce type de projet. Nambaran'ny ministry ny fizahantany fa fifanaraha-piara-miasa maro no andrasana aorian'ny fionana iraisam-pirenena. Azon'ny Madagasikara atao tsara ny mandroso ary misarika mpandraraha mihoatra ireo efa vonina. Tanjona apetraka ny azon'ny telotonta tombontsoa, izany hoe ny mpandraraha, ny fanjakana ary indrindra ny vahoaka. Tsy azo heverina ny fanaovana tetikasa tsy hitondra tombontsoa ho an'ny mponina raha ny fanazavana. Ary io tsy hoe hôtely iray na hôtely roa fa tena tonga dia tena hoe avadika tena zone touristique internationale mihitsy i Morondava fa ninona investissement atao eto Madagasikara dia investissement azo teneniko foana izy hoe 3P, zany hoe public, privé, population. Zany hoe zay zavatra ataontsika rehetra dia tsy ahitany vahoaka tombontsoa. Raha ny fanazavana hatrany dia anomboka afaka volana vitsy aorian'ny fandiniana ataon'ny teknisianina avokoa ny fametrahana ireo tetikasa. Ny farana tamin'ity androany ity fivoriam-be atao ety Ivato hitony amin'ny fitsidirana toerana maro sy ny fifampiresana ny fotoana hatramin'ny zoma ho avy izao.
Fanteraka resabe kosa ny dievitra teniny amin'ny mpandrara malagasy amin'ny sehatry ny vato sy ny vatsoa ary ny arenan'ny kibony tany eo mantsy ny fikasan'ny fitondram-panjakana nisy haba sy hetra ary tatao-ketra amin'ny entana izay amidy sy ahondran'izy ireo any ivelany. Ny kiandoha izy ireo androany ka nanda sy mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba hanafoana izany mitatitra ny vaovao ho antsika andro lalaina Andriamazy sy Rivinirina Tekaleo. Lavin'ireo mpandrara malagasy amin'ny sehatry ny vato sy vatsoa ary eo arenan'ny kibony tany ny fikasan'ny fitondram-panjakana anisy hetra sy tataon-ketra amin'ireo entana amidy sy ahondran'izy ireo any ivelany. Fikasana izay ampidirina ao anatin'ny volavolana teti-bolam-panjakana amin'ny taona ho avy. Misy fiantraikany ratsy amin'ny toe-karem-pirenena izany ho iatran'izy ireo. Lava be raha ohatra ho hazavaina amintsika le izy fa hofitiniko anatin'ny teny roa angamba le izy dia izao mamono ny toe-karenantsika satria izao ny balance commerciale dia mainga avy amin'ny exportation ny fampidirantsika vola eto dia raha le exportation no asiana aba dia ho voasakana ny vola miditra raha izay. Faharoa mamelona ny mpifanenana antsika avy any ivelany io zavatra io satria izao ny taxe sur l'importation ny taxe sur importation dia rovana ny produit ny mpamokatra locaux fa ny taxe sur exportation dia mifavoriser andreo firenena avy any ivelany izay mifaninana amintsika. Fanasoloten'ny reto mpandrara tamin'ny mpitondra fanjakana dia natanteraka filimbe teny vato izy ireo androany. Narafitra teny ny fiankevitra izay aterina anivon'ny ministera miandraikitra ny arenan'ny kibony tany sy ministera ny teti-bola. Fiankevitra manodidina ny fangatana izy ireo anafoana ny volavolany teti-bola io fehezan'ny sehatra sy toketra amin'ny asa ataon'izy ireo io. Mitana toerana lehibe io ny teti-bola sy fidiram-bolam-panjakana ny asan'ireto mpandrara ireto. Ao aorianan'ny QMM Siambia aloha zany reo exploitant et exportateur rehetrarehetra reo dia miteraka chaîne de travail sy chaîne de valeur ajoutée be dia be any amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra any manomboka any amin'ny tontolo ambany vohitra indrindra raha hoaksika amin'ny ambatovy sy QMM vitsy ange tsy hoe vitsy kely fa vitsy any ange ny gasy miasa amin'izany fa raisitsika ohatra fotsiny zao aka secteur anankiray tsika amin'ny pierre industrielle collecte un peu partout eraky Madagasikara misy mpamokatra foana ny mpanivana volamena reny olo reny dia monsieur rallié ao anatin'le izy hoasy ao anatin'ny bazin'le économie mihitsy zany le izy raha manontolo. Efa dingana goavana no vitan'ireto mpandrara malagasy amin'ny vato sy arenan'ny kibony tany ireto ny fihaonana tamin'ireo mpitondra fanjakana satria efa nanaiky ny anafoana izany ao anatin'ny teti-bola ireto farany. Na izany izy dia miandry ny tena fanafoana izany tanteraka ireto mpandrara ireto. Hoe resaka izay sehatry ny toe-karena sy ny vaovao ara-tsosialy ary ny tranga fiarahamonina isika ao anatin'izy toy ny logité aoriana ireto dokam-barotra ireto. Taverina eto amin'ny logité isika mitohy ny fotoana ny famparana-baovao ny akabidy ny menaka ny antsena efa ho tapabolana teo izay. Efa hatrany am-potony mihitsy hoy ny mpivarotra sendranay no tsy ampy ny menaka antony mahatonga ny fiakarana eto an-toerana samy mandray fepetra araka izany tsiraray manoloana izao fiakarana ny vidim-piainana izao. Pierre Dindra Zafindrananana sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny antsipriny izay vaovao izay amintsika. Tafiakatra hatrany amin'ny 9,000 ariary ny litatry ny menaka eny an-tsena raha toa ka 700 sy 4,000 ariary izany teo aloha. Mitarainy ireo mpivarotra noho ny tsy fampian'ny entana eny fotony. Ahiny ireo mpivarotra sasany izay manafy ny entana toy ny teo aloha antony mampiakabidy izany. Efa 700 sy 10,000 zao le menaka soja reny moa le tournesol efa 9,000 tapabolana teo angamba. Carton zao izy 27,5 zao neneny amontany ny soja dia anankidozony ao anatiny. Ho an'ireto olona izay sendra ny androany ireto izao dia voatery nanampy ny menaka ao an-trano izy ireo mba hananana tahiry. Misy kely fiakarana aloha izy satria noho le tsy fisiany an'le menaka amin'ny ambrika angamba le agnatin'ny bidon dia ohatra nisy fiakarana kely izy. Zao aloha tena misy fitsitsina amin'ny menaka satria raha sakafo raha tsisy menaka tsy matsiro le izy dia voatery tsy maintsy mitsitsy aloha eo amin'ny 2 herinandro angamba na 15 jours farafahatarany ny tapabolana voalany le izy.
Nanamafy ny minisitry ny indostria ny herinandro lasa teo fa hitondra fanatsarana ho an'ny orinasa malagasy rehetra mba hanomezan-danja ny vokatra eto an-toerana. Marina betsaka ny fanafarana entana avy any ivelany eny amin'ny tobaka eny amin'ny tsena anatiny amin'izao fotoana izao itsandan'izay nefa misy koa ny indostria izay mamokatra ireny vokatra ireny ka mba ahafahantsika izany maka an'izay andraikitra izay hoe anampiana ny indostria eto an-toerana dia ezahana zany ny ametrahana ny arifenitra rehetrarehetra mba ho isiny izay compétitivité ny indostrie locale zay. Ankoatra ny menaka dia ny akabidy ihany koa ny entana sasany ilaina ao an-tokantrano toy ny saribao, ny savony sy ny maro hafa. Ijanona inanivon'ny fiarahamonina eny an-trano isika saingy niala teo no voasambotry ny mpitandro filaminana mantsy ilay lehilahy izay voaroroy mpanakana sy mpanendaka fiara izay tojo azy. Fomba fanao ny mitsirara amin'ny arabe ary avy eo manokatra ireo fiara izay tojo azy ary misintona izay entana tratrany. Eny amin'ny faritra 17 hektara sy ny manodidina no anaovany asa ratsiny araka ny fanadihadiana. Andrasany moa ny fotoam-pitsarana io lehilahy voalaza ho mpangalatra io. Ity rakitsary ny paritaka tao amin'ny Facebook ity no mampiseho ny ampahany amin'ny paikadin'ny lehilahy iray voalaza fa mpangalatra eny amin'ny faritra ny 17 hektara sy ny manodidina. Mody manao mamo izy ary avy eo mitsirara amin'ny arabe ary manararoatra mangalatra. Ireo fiara tojo azy ka mijanona dia sokafany avokoa ary alainy ny entana sy ny findain'ireo olona ao anatiny. Ity fiara iray teny amin'ny 17 hektara ity izao no tojo azy ny alady lasa teo saingy vao nahita ny fietsiny dia lasa avy hatrany. Kejakely zao efa nisy an'izay mihitsy hoe hitanareo rehefa ohatra hoe manavy manentaka izy izao misy olona ray andrasany dia avy eo mody midaboka matory amin'ny tany izy dia ohatrany hoe mamy dia avy eo olona mamonjy anazy nefa be olona mamonjy azy minday no vaendaha. Efa mbipahalemana amin'ireo ohatrany tsy dia milamina ihany rehefa naheno mpanendaka efa eny. Ankoatra ny teo amin'ny 17 hektara dia voalaza fa efa avy nangalatra teny ankasiny ihany koa lehilahy mody mamy io. Hita teny amin'ny mantsy ny finday iray na mpamily taksi teny an-toerana araka ny fanadihadiana. Nanao fikarohana io lehilahy io mpitandro filaminana ary no tanana teny amin'ny komisaria Vonjimaika izy. Omaly no tokony hiakatra fampanoavana io lehilahy voalaza ho manao mody mamy mangalatra io saingy voaterina hemitra amin'ny fotoana manaraka izany no ny mpitory tsy tonga teny an-toerana. Vokatra tsara ihany koa no azon'ny zandary avy any Analavory any satria nasambotra jiolahy izay tena ikuizana amin'ny alatromby izy ireo. Tafaverina amin'ny tompony raha teo ireo mivositra efatra izay efa lasan'ireto dalo ireto toran'ny antsipriny izay vaovao izay amintsika Andrelay Andriamasina misy Zafinjaitofo. Dalo raindany roa lahy no voasambotra ny zandary tao amin'ny poste avancé Analavory district Mianarivo ny alakamisy lasa teo. Raha tsivona dia maraina ndraiky amin'ny 1 septambra 2009 tamin'ny 3 ora maraina nahazo antso ny zandary tao amin'ny poste avancé Analavory fa misy dalo manafika ao amin'ny fokotany Ambatomena Loha commune Analavory ka ao mivositra efatra lasandro dalo. Namonjy zany avy hatrany ny zandary niaraka tamin'ny fokon'olona tany an-toerana. Napetraka amin'ny paikady rehetra ary fantatra fa tsy maintsy andalo amin'ny Kizo Antanety-Mboahangy fianan-dalo izy ireo ary dia ndraisy-potsiny rehefa nandroaka ireo omby no sady tsy afaka nampiasa amin'ny fitaovam-piadiana. Na eno antso avy tamin'ny fokon'olona ireo zandary ao amin'ny poste avancé Analavory ka dia nandefa zandary efatra tany an-toerana ka ny fiara-miasa amin'ireo fokon'olona tany an-toerana no natratrarana ireo mivositra efatra sy ireo dahalo roa izay efa raindany tadiavina ao amin'ny faritry Bongolava sy ato amin'ny faritry Tasy. Izany natao dia mba hampandry fahalemana ny fokon'olona ato anaty faritry Tasy ary tsy mitsahatra hatrany ireo zandarmeria manao izany asa fitsidiana izany mba ahitana fandriam-pahalemana any amin'ny faritra ambanivohitra any. Nandritra famotorana tao neken'izy ireo ny eloka vitany ka nilazany fa saika amidy ny Antananarivo ireo omby vositra ireo. Anisan'ny mpitondra faisany ny faritra izy roalahy ireto ka azo tratra izao ihany ny farany ka nankasitraka tanteraka izao vokatra tsara izao fokon'olona tany an-toerana. Lavavao hafa kosa indray no jerevantsika nandefa taratasy misokatra manamarika ny 70 taona nampiarana fanarahana mikasika ny zony ankizy ny tare generaly ny UNICEF. Antsoavy no ataony manoloany ireo olana izay manambana ireo ankizy sy ny zony varatsika ny fanadihadiana nataony Jerry Edouard eo amin'ny riretsariny Stéphane Rakotomalala.
ny ady lavareny ny fiaratsy ny toetry ny andro ny fiombon'ireo areti-tsaina ary ny fianaky ny vaovao tsy marina no anisan'ireo hambana mampiaya indrindra ka hatrehan'ireo ankizy hoy Henrietta Ford tale general ny UNICEF. Toetra hatrany ireo olana efa teo aloha tahaka ny fahasarotana amin'ny fandehanana an-tsekoly, ny fantrana, ny tsy fitovizana ary ny fanavakavahana, saingy mampitandrina sahady amin'ireo endrika hambana vaovao ny fanambaran'ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny UNICEF. 30 taona izao no nampiarana ny fanarahana mikasika ny zon'ny ankizy. Maro ireo firenena izay nanaiky ny ampiatra izany maneran-tany. Rankizy, tsy maintsy miatrika karazana sedra tsy afaka noetreretin'ireo ray aman-dreny ianareo izao, hoy Henrietta Ford. Mampitolagaga ny fiovavan'ny toetry ny andro, mialalina ny tsy fitoviana ary manova ny fomba fijery ny tontolo manodidina ny teknôlôjia. Tsy mbola nisy fianakaviana ny findramonina tahaka izao. Miova arak'izay ihany koa ny fahazazana ary mila manova fomba fiatrehana izany isika ho hiatrany ny tenany. Fanampy misa valo no hatrehan'ireo ankizy ary asongadiny ity taratasy misokatra nataony ity. Eo ny ady lavareny tsy mety tapitra, ny fiaratsy ny toetry ny andro, ny fiombon'ny areti-tsaina, ny fifindramonina goavambe, ny tsy fananana zom-pirenena, ny hoavin'ny tontolon'ny asa, ny zo eo amin'ny resaka fanajana ny tsirairay eny amin'ny internet ary indrindra ny fianaky ny vaovao tsy marina amin'ny alalan'ireo deepfake. Mandray an-tanana ny hoavin'ireo tanora sy ny ankizy ankehitriny ary mangataka fametrahana fepetra aingana amin'ny famolavolana ny tontolo izay hivoaran'izy ireo aoriana. Maneho hevitra ianareo fa miaino izahay, hoy Henrietta Ford. A new set of challenges that were unimaginable. Fa hoentina ianivona commune ihany kosa isika satria akatoky ny fifidianana ihany koa izao mitana andraikitra fototra amin'ny fampandehanana andraraha ny commune ny mpanolotsaina ny tanàna. Mbola maro nefa no tsy mahafantatra ny tena asan'izy ireo mandritra ny fifidianana kominaly dia anisan'ny fidin'ny vahoaka ihany koa izy ireo tsy voatery mitovy firikefitra amin'ny ben'ny tanàna izy ireo nanantona commune iray ary androany Rina Andriamalala sy Rivonirina Tekaleo ary nanadiady mikasika ny anjara asan'ny mpanolotsaina ao amin'ny commune Ivato. Mbola tsy voafehin'ny olona ny tena anjara andraikitry ny mpanolotsain'ny tanàna, ao ireo mihevitra fa manampy ny ben'ny tanàna fotsiny ihany izy ireo, ao ihany koa ny milaza fa mpitondra tolo-kevitra fotsiny no ataon'ny mpanolotsaina. Izay isy mpanolotsaina izay dia manoro hevitra izay mety maso rehetra. Ohatran'ireny mpanolotsaina rehetrarehetra ireny ny mpanolotsaina ny commune manolotsaina manao zay entina hampandrosoana ny commune faritra misy anazy, izay ny tokony anjarany. Dia tokony olona mba hoe tena avanenivon'ny vahoaka malala ny etaetam-bahoaka, izay ny tokony izy. Tsena ohatra manamboatra ny tsena mikarakara ny tanàna eto amin'ny Ivato ohatra. Mpanolotsaina amin'ny Manana anjara andraikitra goavana nefa izy ireo amin'ny fampandehanana andraran'ny commune. Ny mpanolotsaina no mametra ny teti-bola azon'ny commune ampiasaina, manara-maso ny fiodin'ny vola eo anivon'ny commune ary manome tolo-kevitra fampandrosoana ny ben'ny tanàna. Eo anivon'ny mponina kosa dia izy ireo no miditra an-tsehatra raha toa misy ny ady mampifanonona ireo samponina ka entina eny anivon'ny commune andraraha. Tsy voatery hitovy firainkevitra amin'ny ben'ny tanàna nefa mpanolotsaina toy ny teto amin'ny commune Ivato. Ho an'ny commune ny Ivato manokana misy fito zany no mpanolotsaina eto amin'ity commune ny Ivato ity raha tamin'ny mandat nireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay ny farana teo aloha teo zany vao farany teo zany dia iray monja no mitovy firehana amin'ny ben'ny tanàna zany ireo mpanolotsaina ireo, kanefa tsy nahasakana ny asa fampandrosoana zany ary ireo mpanolotsaina raha toy koa dia ny tanàna no banjinina fa tsy miloko politika zany no mibaiko azy ireo ny tena hoe tena indrindra izay fiara-miasa ny fahefana mpanantanteraka sy ny mpanolotsaina ny tanàna izay. Marina fa miovaova arakaraky ny toerana ny isan'ny mpanolotsaina tanàna. Ho an'ny teto amin'ny commune Ivato izao dia miisa 7 ny mpanolotsaina, mety ho tafakatra manodidina ny 500 izany ho an'ny tanàna sasany. Vaovao afaka indray ny fianam-bidy sy ny tolotra isan-karazana amin'ireo entana izay amidy no olona sehatra mandritra ny promofolie ao amin'ny parvis Analakely. Maro ireo karazana entana hita eny an-toerana fampiratiana ara-barotra izy ary aharitra hatramin'ny sabotsy izao andeha hoarana ny fanampim-panazavana tsara ho fantatra manodidina izay hetsika izay.
Niavaka tamin'ireo hetsika arabatra rehetra natao teto amin'ny parvy Analakely ny promotion folie. Indray mandeha isan-taona ihany no ahitana ny hetsika ety an-toerana ka mila manararaotra ireo mpanjifa. Somary natao niavaka kely moa zany satria ny tanina daholo mpandray anjara hoe mba asiana vidim-ina moa asiana fihenam-bidy ny entana rehetra hoentin zareo eto. Dia sainay koa moa mba hitondra vokatra vaovao ihany satria hitantsika hoe misy foana le foara fa ezahana zany hoe misy tolotra vaovao entin'ny mpandray anjara. Maro karazana ireo entana hita ety an-toerana, voakasika izay fihenam-bidy sy tolotra izay avokoa. Ahitana karazana entana be da be ny ato manomboka amin'ny hoe resaka artisanat ara-malagasy zany, dia misy koa ny kojakojan-dakozia, ahitana ihany koa resaka bimon ato amin'ny parvy moa zany eo amin'ny stand 160 eo no hita ato, donc be da be ny zavatra afaka hitan'ny olona izay mitsidika ato moa zany. Dia ahitana fitaovam-pianarana zao ny ato amin'ny parvy satria efa akaiky koa ny fidiran'ny mpianatra. Manasa ny olona rehetrarehetra moa hitsidika ny promotion folie mandritra ny efatrandro manomboka androany ka hatramin'ny sabotsy. Eo amin'ny parvy Analakely no misy an'izay hetsika izay araka namaratao hatramin'ny sabotsy. Fa vaovao avy any ivelany kosa indray marobe ireo fanehoan-kevitra teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena atao indray fipoana izay nitranga tao Arabia Saoudite ny sabotsy lasa teo. Ankoatra ny filoha amerikana dia nanao fanambarana ihany koa ny chancelière allemande Angela Merkel, ministry ny raharambahiny frantsay. Taorian'ny fanambarana nataon'ireo tompon'andraikitra saodiana moa fa ho tavaverina amin'ny afaka roa na 3 herinandro eo ny famokaran-tsolika any an-toerana dia efa nahitana avidinany sady ny vidy-tsolika teo amin'ny tsena iraisam-pirenena nanomboka omaly talata. Taorian'ilay fanafiana habakabaka ny anjato tamin'ny tobo famokaran-tsolika lehibe Aramco tao Arabia Saoudite ny sabotsy lasa teo, nanao toy vakana ireo fanehoan-kevitra teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ho an'ny fitondrana amerikana dia efa nisy ny fanambarana nataon'ny filoha Trump fa ny iraniana no tao ambadiky ny fanapoahana ny Aramco iny. Nisy ihany koa ny fanambarana nataon'ny mpanjaka saodiana taorian'ny zavan-tranga, ireo tahirin-tsolika maneran-tany sy ny toe-karen'ny iraisam-pirenena mihitsy izy no nokendrena tao anatiny ny fanafiana habakabaka iny. Ny antso ireo gouvernemanta omailo izy manoloana ireo antson'izay samihafa. Tao am-pamaranana dia namafisy sy ny fambola afaka mamaty-solika eo anivon'ny tsena iraisam-pireneny Arabia Saoudite. Tsy nankasitraka loatra ny fanehoan-kevitra nataon'ny chancelière allemande Angela Merkel kosa ny fitondrana saodiana. Nambaran'ity farany mantsy fa tsy manamarina velively ny fanesorany ilay fandrarana ny fivarotana fitaovam-piadiana amin'ny Arabia Saoudite ny fanafiana ny Aramco iny. Mandany fampiasan'ireo fitaovam-piadiana ao Yemen izay mampifanolana ny Arabia Saoudite sy ireo mpioko hodisa ny fitondrana Allemand. Araka ny fantatra nefa dia isan'ireo nitona ho tompon'antoka tamin'io fanafiana ilay tobo famokaran-tsolika tao Arabia Saoudite io ry zareo hodisy. Tetsy ankilany dia nanao antsoavy mba ampitony ny rehetra kosa ny ministry ny raharambahiny frantsay. Hatreto tsy mbola nisy pirofo mivaingana manamarina ny fiahavian'ireo habakabaka tao Aramco hoy ilay ministra ka tsy mbola afaka ny mitembetsaka manoloana ny zavan-tranga iny la Frantsa. Tsara ny manamarika fa niena ny tapa amokaran-tsolika teto Arabia Saoudite taoriany ny fipoahana iny izay isana tonga ny vidy-tsolika niakatra tampoka. Nahitana fidinana indray nefa izay vidy-tsolika izay nanomboka omaly talata taorian'ny fanambarana nataon'ireo tompon'andraikitra saodiana fa tafaverina amin'ny laoniny afaka roa na 3 herinandro eo ny famokaran-tsolika eto an-toerana. Ho atsy Zimbabwe kosa isika atao anatin'ity vaovao manaraka ity, somary nangingina ny fitsenana no fimangatsika ny filoha zimbabweana teo aloha Robert Mugabe tao amin'ny tanàna izay nahalehibe azy. Araka ny fantatra moa dia mbola afaka herinandro vitsivitsy no anatanterana ny fandevenana azy. Igadona teto Kotama, tanàna nahalehibe azy omaly ny Angidimby nitondra ny nofimangatsika ny Robert Mugabe, filohan'ny Zimbabwe teo aloha. Reny andrasana ny razana tao amin'ny kianja lehibe iray tao Harare ny sabotsy lasa teo. Somary nangingina, saingy tao anatin'ny alahelo lehibe no nitsenany ireo mponina ny vata mangatsikany. Robert Mugabe izay isan'ny ady ho an'ny fahafahan'ny Zimbabwe. Raha iverenana kely dia ny taona 17 izy no voatery niala teo amin'ny fitondrana rehefa nitantana ny Zimbabwe nandritra ny 17 taona. Nandimby azy amin'izao fotoana moa ny filoha Emerson Mnangagwa
mbola tsy tafarina fa miaina tanteraka anatin'ny krizy raha teo karena kosa hatramin'izao i Zimbabwe. Nindao sy ny fahafatesana teo amin'ny fahadimy amby sivifolo taona ny moa ny 1 septambra lasa teo ny filoha Zimbabweana teo aloha Robert Mugabe. Raha ny fantatra dia afaka herinandro vitsivitsy no anatanterahana ny fandevenana azy eto Harare ihany miaraka amin'ireo mahery fo sy olomanga nanafaka ny Zimbabwe. Amin'ny valora mahery dimy izao ampatsahivina aminao ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Tokony anaramaso akaiky ny fiavin'ny fototra ampiasain'ny orinasa misehatra eto Madagasikara hoy ny mpiaro ny tontolo iainana. Fantatra kosa fa mpandraharaha saodiana no nilaza ho vonona ary anatanteraka ny tetikasa afaka volana vitsy any Morondava ary eo amin'ny sehatra ny toekarena hatrany amin'ny fotony mihitsy no tsisy ny menaka fahandro ka mahatonga ny vidiny ho lafo amin'izao fotoana izao. Ary trangam-piarahamonina ny alateo no voasambotra ny mpitandro filaminana ilay lehilahy voaroroa mpanakana sy mpanendaka fiara izay tojo azy. Ary nandefa taratasy misokatra manamarika ny fahatelopolo taona nampiarana ny fanarahana mikasika ny zon'ny ankizy ny tare generaly ny UNICEF namelabelatra ireo manamhambana izay tokony hiatrehany izao tontolo izao manoloana izay fiovan'ny fomba firafitra amin'izao fotoana izao. Andeha kosa ary hoentina aminao ireo zanam-pandarana izay miandry antsika ato anatin'ny tapany faharoa. Dropmaker na mpanao ireny talin-draza ireny izay indray no misavazarantsika ny momba azy ato anatin'ny portrait annuel izay iarahana amin'ny taona. Fanohizana ohabolana kosa no nanontaniana tato anatin'ny Oyanao androany. Anaraka dokam-barotra vetivety ary isika dia anaraka avetrany ireny zanam-pandarana ireny.